Ho fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana. Io no tanjona amin'ny fanadinana CEP ara-panjakana. Nandritra ny 2 andro ny faharetan'ny fanadinam-panjakana CEP 2024. Mpiadina 809 ny soratra anarana ary ny 399 ny nandray anjara, ny 720 kosa tsy tonga teto amin'ny ivotoeram-panadinana ho an'ny Siskony Antsohihy. Amin'ny ankapobeny milaminy ankapobeny fa ny indrokely foana zany maro ny misoratra anarana inscrit nefa narony tsy tonga. Ny fanadinana ty zany ny fanadinana professionnel. Rehefa mahazo CAE izy afaka roa taongo farafahakeliny de mangala CAP koa izy, diplôme professionnel koa izy io. Tsara de tsara zany no magnano izy io satria io no diplôme azo lazaigny fa mpampianatra tegna mpampianatra nao raha mahazo zany CAE zany. Io manana fahafahana mampianatra zany no tegna takiny aminazy. Taranjarony natao ray isan'andro ny tanterahana saika ireo mpampianatra amperinasa ny tena nanala fanadinana teto. Nizotra am-pilaminana kosa ity fanadinana ity, isan'ny tonga nanara-maso zany ihany koa ny avy ao amin'ny DEFMEN.